Mahakasika kosa ny fankalazana ny fahatelopolo taonan'ny gazety Midi Madagasikara no tanterahan'androany tao amin'ny Midi Akorondrano. Ny fisarihana ireo tsaravitana tamin'ny lalao izay niarahana tamin'ny gazety Midi ho fantatra ao anatin'ny pejin'ny gazety Midi sy malaza isan-kerinandro moa ireo nahazo tamin'izany. Fanadihadiana fanampatsy. Nanomboka ny fahavalo hatramin'ny faharaika amby telopolo ny volana janoary lasa teo no nametraka ny tapakila fandraisana anjara tamin'ny lalao torapony MRA na i Marta Rajaoferandriambelo ireo mpandray anjara tamin'izany lalao izany. Nahitana ny tapakila fandraisana anjara arak'izany ny gazety mivoaka isan'andro Midi. Tamin'ny androany moa no nataony fisarihan'ireo dimanjato tsara vitana ary nahazo ny loka nandritry ny lalao. Telopolo sy dimanjato sy enina arivo no isan'ireo valopy fandraisana anjara izay voaray satria natao mahenika ny nosy ny fandraisana anjara. Tsy voatery ho iray ihany anefa ny fandraisana anjara ao anatin'ny valopy iray fa afaka natao maromaro izany. Fanerana moa zany dia androany ny fisarianan'ireo fanatanjahantena t-shirt sy lamba hoanina MRA satria na MRA na Marta Rajaoferandriambelo satria izy fa nanorina Midi Madagasikara dia efa natao nanomboka tamin'ny telo taona lasa izy no nanoratra an'ireo torapo andreo a dia vao mitseho amin'ny fitonjato amin'ny andro izao fikantenataona izany fa fahany aniny amin'ny lambahoany sy valambotsy mampilamizaty ilay izy dia la tapakila fandraisana anjara nanomboka tamin'ny 8 janvier dia hatramin'ny 31 janvier dia ny petabenisany nandray anjara tamin'ilay izy a telopolo sy dimanjato sy enina arivo ny valopy voaray araka Madagasikara dia ilay izy a izay ny valopy fa nisan'ny tapakila ao anatiny mety mety betsaka satria ao anaty valopy anankiray mety misy tapakila anankidimy mety misy folo satria afaka mandray anjara betsaka ilay olona. Mandritry ny dimy herinandro arak'izany no avoaka ao anatin'ny gazety Midi sy ny gazety Malaza ny anaran'ireo izay nahazo tamin'ny loka. 100 isan-kerinandro arak'izany no avoaka. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny fahatelopolo taona nisian'ny gazety Midi ny kilalao izay natao ka isan'ny loka amin'izany ny t-shirt fahatsiarovana ny fahatelopolo taona ny gazety Midi ary koa ny lambahoany izay ahitana ireo torapony MRA. Isan'ny nanatrika ny fisarihana moa i Ramatoa Juliana Andriambelo Rakotoarivelo talia jeneralin'ny gazety Midi sy ny maître Ralin'Irina Bebisoa.